taoriny ny feon'ny candidat Marc Ravalomanana tamponina tany Rivorivohitra ny sabotsy 10 aogositra teo dia nandalo amin'ny tsoromandidy ny tenany sireo mpiarady aminy fa ankoatr'izay koa dia dodina sy makiany koa ny olona teny andalana teny indrindra teo amin'ny ampary mandridrano zany zay nisy ny feonana tamin'ny vahoaka teo amin'izany toerana izany ko satria mo fantatry ny vahoaka ny tsoromandidy amin'nisy amin'ny ampary mandridrano ny olona anafaka azy amin'ny fahasaranana tsapan'izy ireo avy hatrany fa mbola misy ny olona azo ianterana dia andriamatoa Marc Ravalomanana izany. Fa ankoatr'izay mo dia nanana ny nambarany anko ireo vahoaka marobe zay nanatry maso sy nahita ny candidat Marc Ravalomanana atao ampary mandridrano izay rahatsika tahaka izao. Matoa zay tsy mivadika dia fantatray ny zavatra nataon'ny filoha io fa toian'ny malagasy io tiatsika vahoaka io ora olona narary mihitsy ny fonitra vehivavy raha mahita ny zanany miakanjo blosy tsara kitapo nafinaritra egany toy zany andrebato filoha rehefa tonga amin'ny toerana ary ho tsara noho izany fa isika rehetra dia iompo-pe ary anambatra ny heritsika ho an'andriamatoa filoha Marc Ravalomanana rehefa tonga ny fotoana tsy mbola propagande moa zao nandritra ny fitondran'ny filoha Marc Ravalomanana mbola tsy nisy foto-drafitrasa be dia be vita tata district Soavinandriana lasa tamin'ny andron'ny filoha Marc Ravalomanana zao ny commune Ampary trano dia tsy mbola propagande moa zao fa ho tonga amin'ny toerana anao ary ho tonga dia ho tanteraka ny fanambarana zao commune zao hitanao fa zao mipoziny ary raha mahita ny koa fa fampianarana tsy nataonao ampanjavatra ary teto amin'ity commune Ampary anisan'ny santaranao amin'izany hoe école mère zany tena sambatra ny ankizy tamin'izany nisy bokely zay moa hitako koa dia tsika hoe fa zay nadia fa isaorana anao hoela veniny anao ho tahin'Andriamanitra misaotra to hitanareo dady zao za koa nahitanareo dia matokinareo fa tena zava-dehibe loatra manery ato anatiko ato aminjena nyty fireneny ty ary mametoky anareo aho fa tsy jery amin'izay toerana mahazo anareo rotsony aho. Ny vahoaka Ampary dia efa ela no miandry ny candidat Marc Ravalomanana hatramin'izay tsy nahateto azy teto an-tanindrazana izay tonga eto Madagasikara ny tenana ankehitriny ary izy mihitsy no milatsaka ho fidina amin'ny larana fa 5 ary dia velom-bolo tanteraka ny vahoaka fa indrindra mo Ampary mandridrano araka izao anarahantsika azy izao ary dia mbola maro mo ny toerana ale sy ho teteziny andriamatoa Marc Ravalomanana akoatra ny Ampary mandridrano ary anamarinana zany faly azy reka raha tsy faly koa ny andro io miankina n'ilay olona tonga mitsidika samy faly zany na ny vahoaka na mipitsidika na ny andro tsara be ny andro ary dia misaotra vahoaka ny Ampary zay nandray fa reo vahoaka reo mantsy tsy hoe avy eto Ampary fotsiny fa avy eto amin'ny faritry ny Mandrindrano ka dia tena mahafaly ahy tokoa tonga eo hitanao fa hatramin'ireo lehibe ny tanàna teo aloha ary hatramin'ny CT ny CST dia raha manontany anao ahoana fandraisa vahoaka tena mandray atsara tena tiany ka dia ampitaiky fotiny efatra hoe za tian'ny vahoaka malagasy vahoaka malagasy tia ary matoky fa mbola hiasa iaraka raha zay.